Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 21 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 22 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra sy amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomba hatrany amin'ny tanjona angoty sy hanorana miatoato indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanozabe na airy ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona indraindray, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Taolany hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonjana hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisorana tandrifindrahona vitsy manakaiky Anosibe ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.